ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olony ety, ho avy ny tompo tsy andriky ery. Dia fivaliana indray no ianako aminao amin'izao fotoana izao a, manonona trano ny fiadanan'ny tompo amin'ny tokantrano rehetra izay mampandroso ny tenako a, ny mpianakavy ny finoana rehetra. Dia hitantsika tokoa ny tompo ary hivavaka isika soran'Andriamanitra ny amin'ity andro anio ity. Raha eo dia misaotra anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo mbola nanamizy anao ilay tombonandro avelomana ary mbola afaka hanaraka indray izao fandarana ho avin'ny tompo izao satria miandry an'izay fotoana izay izahay ary efa 2 arivo taona nefa nanambaranao fa ho avy ianao Andriamanitra ary dia fantatra efa tsy maintsy ho avy tokoa ianao satria tsy olombelona ka handainga ianao. Petrako tanteraka eo am-pelantananao sy ambany taratala ny fanahy masina izao fotoana rahana iketriny izao ary dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovako saingatany izany vavaka izany. Misaotra indra tompo. Amen. Dia vandresaka tribonaly ny Kristy somary tao anatin'ny fotoana vitsivitsitsika ilay hoe fitsarany Kristy mialohan'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra. Ary manomboka eto indray tsika dia resaka ny antsoina hoe valim-pity. Ao aorianany tribonaly ny Kristy dia misy fizarana valim-pity ho an'ny olona mendrika ny amin'izany. Amin'ny teny frantsay moa izy ireo dia antsoina hoe couronne izay ho zaraina any an-danitra any. Ka misy tenin'Andriamanitra anankiray tinga mba apetrako ity dia vazonao vakina ity teny ity atao amin'ny Apokalipsy 7:1-10. Ho an'ny fiangonana tany Philadelphie ity Apokalipsy 7:1-11 ity. Ny fiangonana Philadelphie dia nitandindony ny fiangonana hitsenan'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahony lanitra. Zany hoe ho any fampakaram-bady ny zanak'ondry ity fiangonana ity. Ary izao le teny voasoratra eto amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe ho avy fainga ianao tany mafy izay anananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao. Io le satroboninahitra io le valim-pity, io le couronne. Izany hoe satroboninahitra ny mpandresy. Ary afaka manantena izany tokoa isika araka izany tenin'Andriamanitra izany. Dia atononika aminao fotsiny aloha izany eto am-piandohana le hoe inona avy ireo karazana satroboninahitra na ireo karazana couronne izay ho zaraina amin'izany fotoana izany any an-danitra. Ny ilaina mantsy riavana hoe mba fantatrao hoe ireto couronne reto, reto satroboninahitra reto izany dia miandry ianao reto. Tsy dia misy antony tsy tokony azahoanao raha miezaka ianao araka ireny fanentanana izay efa nataoko teo aloha rehetrarehetra ireny. Ny misy satroboninahitra karazany 7 reto. Mibetsaka izany dia hoe tsy mba azo anankiray amin'reto ve ianao farafahakeliny. Reto izany izy ireo ny satroboninahitra voalohany dia ny satroboninahitra ny fiainana. Antsoina amin'ny teny frantsay hoe couronne de vie. Ny faharoa dia satroboninahitra tsy mety lo, couronne incorruptible. Ny fahatelo dia ny satroboninahitra ny fifaliana, couronne de joie. Dia ny fahaefatra ny satroboninahitra ny famarinana, couronne de justice. Ny fahadimy ny antsoina hoe couronne de gloire, satroboninahitra ny le gloire ny voninahitra zany.
ny fahenina ny couronne du vainqueur sadrim-boninahitry ny mpandresy, ary ny fafito a ny sadrim-boninahitry ny martyre, couronne du martyre. Ireo zany ao anatin'ny soratra masina daholo izy ireo dia moloretsika tsirairay izy ireo zany a azavaiko aminao hoe raha te azo ny sadrim-boninahitry ny mpandresy ianao dia inona ny takina aminao. Raha te azo ny sadrim-boninahitry ny fifaliana ianao dia olona ohatran'izy any tokony ahazo manantena zany, fa tsy hoe izy fito akory, tsy hoe ho azonao daholo izy fito, fa anankiray. Rehefa tonga any an-danitra any zany dia ho tolorana, ohatrany hoe tolorana médaille volamena ianao na ireny karazana na eo amin'ny asa zao dia be dia be hoe chevalier de l'ordre national ohatra ohatran'izany, dia mba mahazo anankiray amin'izay ianao. Na hoe ety ambonin'ny tany tsika dia mahazo sitraka zay hoe valim-pity tany miasa zay nataonao dia omeny ny fantsakana ianao valim-pity. Dia ireny zany any an-danitra any dia misy koa zany zavatra azonao antenaina ho azo. Le ety ambonin'ny tany iny dia reny le ataon'ny Paoly hoe sadrim-boninahitra mety ho lo ihany, reny mety ho simba ihany, fa le sadrim-boninahitra tsy ho lo tsy ho simba zany le sadrim-boninahitra horaintsika any an-danitra rehefa tonga any isika ka mahazo sitraka avy amin'Andriamanitra tamin'ny fiainantsika tetỳ ambonin'ny tany. Dia hoe ireo zany le karazana sadrim-boninahitra na hoe couronne zay omena an'io zany hoe rehefa hompakarina ho vady an'i Kristy zany ny olona anankiray dia ohatrany hoe asiana couronne eo amin'ny lohany, tena fanomezana voninahitra be zany tena hoe olona mendrika zany dia omena an'izay izy. Ka endrika maro nisehony ny endrika maro nisehontsika eo anatrehan'Andriamanitra rehefa tonga any an-danitra zany. Mety hoe endrika mpanompo, mety endrika ambassador, mety ho endrika vavolombelony Kristy, mety ho amin'ny endrika mpitily atao hoe sentinelle, ary eo koa mety hoe endrika mpitandrina fananana, satria ao anatin'ny baiboly daholo zany zavatra rehetrarehetra zany hiantsoana mpanompon'Andriamanitra. Ka tonga any an-danitra ianao mety hoe ianao le mpitily sentinelle zany, mety ianao le ambassador ny Kristy rehefa tonga any an-danitra. Hitan'ny tompo zany eo amin'ny zavatra zay nataonao hoe tena mendrika ny ambassador ianao na mpitandrina fananana ianao rehefa tonga any an-danitra any. Ny toetra takiana amin'ny tsirairay avy dia critère zany ho amin'ireo mpanompo vitsivitsy naparako tanora mbola misy mety ho endrika mpanompo hafa koa le izy dia mpanompo mahatoky, hoe serviteur fidèle. Le fidélité zany le hoe olona mahatoky, mpanompo mahatoky no tokony hiatrika ny tompo ray andro any. Any amin'ny fitsarana any, amin'ny fitsarana an-danitra dia efa hita zany hoe tena mpanompo mahatoky ity olona ity olona ity, serviteur et fidèle. Fa ny tompo tena mahalala an'io, fa tsy hoe ianao akory ny isoratena hoe za tena mpanompo mahatoky teny ambonin'ny tany. Efa nambarako taminao teto le tenin'ny tompony ray andro an'ny olona teo am-baravarany lanitra le tsy tafiditra dia izy tsy fantatra ireo navitaiza navitaiza. Nefa ireo olona ireo nanao asa lehibe tamin'ny anaran'ny tompo, handray fanasan'ny tompo tetỳ ambonin'ny tany, fa tsy mpanompo mahatoky izy. Ka misy ten'Andriamanitra iray izay eo amin'ny Korintianina 1:4 andininy 2.
ary raha izany dia fantatrareo fa ny mpitandrina dia tokony ho olona mahatoky. Le mpitandrina fananana eto ndresahany eto ary fantatrareo izy fa ny mpitandrina fananana dia tokony olona mahatoky. Hitanao, io zany ilay critère zay tsy maintsy anana ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Le tonga any an-danitra tsy maintsy mpanompo mahatoky daholo na ianao le namarako teo hoe ambassadorn'i Kristy, vavolombelon'i Kristy, mpitandrina fananan'i Kristy, dia tsy maintsy olona mahatoky. Raha hoe tsy mahatoky zany dia tsy ohatrany hoe ny fomba fiteny raha edy la liste efa tonga dia efa miala ny anananao, tsy ho tafavoaka mihitsy. Ao amin'ny Matthieu 5:20 hoy ny teny, hoy ny tompo taminy, tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky, nahatoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko ho mpanapaka ny be. Midira amin'ny fifaliany ny tomponao. Io tenin'Andriamanitra io any meko le tenin'Andriamanitra mba hisaintsainanao, eritretanao ireny teny ireny, fa ny fananana tenin'Andriamanitra ohatran'izany mahatonga ny olona hiezaka hoe ataoko izay atratrarana nyity tanjona voalaza ny tenin'Andriamanitra ity. Ry mpanompo tsara sady mahatoky. Io zao dia efa misy critère anankiray, sady tsara no mahatoky. Rehefa tsara, mpanompo tsara dia tsy maintsy mahatoky izy. Natoky tamin'ny kely tety ambonin'ny tany dia ho tendreko mpanapaka ny be rehefa tonga ny an-danitra any. Indray andro any amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry amin'ny fantsakana rivotaona hoe midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Zay le valim-pity zay, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Tsy nilavina zany izy fa nampidirin'ny tompo. Rehefa hoe mpanompo tsara sady mahatoky dia afaka miandry an'izay hoe hiditra andrean'ny tompo ilaza amiko hoe midira amin'ny fifalian'ny tomponao, fa tsy le hoe tsy fantatro ianao navitaiza miala amiko ianao. Zay koa misy be dia be ny olona andrean'izay teny zay rehefa any an-danitra any, fa misy ny tsy andrendray fa ateny hafa no reny. Efa ambaran'ny tompo dia mialoha zany ny zavatra miandry antsika rehefa miala ety hoe tonga ny an-danitra indray andro any. Ao amin'ny Apokalipsy 2:10 dia misy teny ohatran'izao: aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Mahatoky hatramin'ny fahafatesana zany hoe manam-pahafaty mihitsy mandritra le androm-piainana zany izay iainantsika ety. Tokony olona tsara sady mahatoky ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, tokony ho iaho satria zay le critère tadiavin'ny tompo, zay le hoe aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Na dia efa hoe olona condamné à mort be dia be ny martyre kristianina taloha tena hoe nahatanteraka n'izany teny zany mahatoky hatramin'ny fahafatesana, na dia efa tifirina ho faty zao ary mbola mahatoky tsy miala mihitsy, tsy mandà mihitsy an' Jesosy Kristy tompo. Dikan'izany zany zany olona zany dia hoe efa afaka manantena ny satroboninahitra ny fiainana izy. Zay le couronne de vie zay. Ny tompo ety an-tany dia tsy mitaky amintsika fahombiazana foana hoe succès, hoe ny fiainantsika kristiana hoe tokony ho succès foana ny fiainanao ety. Tsy dia tena izay zavatra tadiavin'ny tompo hoe olona mahomby foana, satria itsika ety tsy omena talenta mitovy. Samy misy mena 5, misy mena 3, misy mena 2, mety misy mena 2. Ka ny olona manana 5 zany amin'ny tompo tsy hitovy amin'ny olona hoe manana talenta 2. Zay le ohatra ny meny mikasa ny talenta moa zay. Ka
rendresaka talenta voalazan'ny tenin'andriamanitra reny zany dia zao tsy le hoe anananao betsaka ny tena zavatra lehibe na hoe kely ny menanao fa ahoana nampiasainao an'la talenta na dia ray azy zany men'ny tompo anao tokony ampiasaina raha ny mena 5 ianao vo tokony ampiasaina izy 5 raha ohatra zany misy olona ny mena talenta betsaka kokoa na hoe fanomezam-pahasoavana roa na telo misy olona hoe ray ihany fanomezam-pahasoavana zay nomena azy dia ray ihany iny no ampiasainy zay nomena telo dia tsy maintsy mampiasa ny telo dia hitantsika amin'izany a hoe ny olona zay nomena betsaka dia ampandoavina betsaka satria zay no azahoanao ny satroboninahitra izay hoe tany amin'ny resaka talenta zay nambarany ny ten'andriamanitra moa hoe misy ny mena 5 dia misy ny mena 2 dia misy ny mena 1 zay le hoe samy araka ny fahaizany avy andriamanitra zany rehefa mizara ohatra hoe talenta na fanomezam-pahasoavana dia zay hoe araky ny fahaizany avy tsy mitovy ohatra hoe pasteur zao a manana fanomezam-pahasoavana misy pasteur koa manana fa mety tsy mitovy ny isany fanomezam-pahasoavana izy napetraka mitompo fa io araka ny tena hoe araka ny fahaizany avy na ny zaran'andriamanitra ary tsy miangatra andriamanitra amin'ny fizarana reny talenta na fanomezam-pahasoavana ireny zavatra ny ilain'ny tompo fotsiny dia hoe moa fidèle ve fidèle ve ianao hoe matoko va dia hozy izy ny ten'andriamanitra hoe rehefa natoko tamin'ny kely ianao a dia tokony hatoky amin'ny be koa natoko ve ianao ty le fatoko in'ity zany io any tena critère tena ilaina io na dia amin'ny fiainana ety ambonin'ny tany inge amin'ny asa mandraraha io moa tsy dia hoe ao anatina hoe le critère zany tsy dia hoe tsy mba mitady loatra n'izany loatra ny olona ety hoe ianao ve olona matoky fa ny fahaizana ny diplôma no anontaniana ety ny traikefa nananao fa le toetra ohatrany hoe ianao ve olona fidèle olona matoky ve ianao olo-marina ve ianao olona matahotra an'andriamanitra ve ianao tsy mba misy fanontaniana mikasika an'izany ety ambonin'ny tany fa izany nefa ilain'andriamanitra zany amintsika ka hoy izy ny ten'andriamanitra hoe rehefa raha natoko tamin'ny kely ianao a dia ho mpanapaka ny be ndray androany a rehefa any amin'ny toerana zay amaliana fitiany olona zay le valim-piti ny famonjena dia ho an'ny rehetra na ny aina tety an-tany 50 taona ianao na ny aina tety an-tany 5 taona na ny aina tety tany ora ray taoriana ny nandraisanao an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao manokana le conversion zany hoe nateraka indray ianao eo mantsy ny tena manomboka ny fiainana tsy ilay hoe ianao efa ny aina 50 taona tsy tao amin'i Jesosy afy zay fiainan'izay fa misy olona fa ny aina 50 taona izy eo 50 taona ny taonany eo izy vao mandray an'ny tompo dikan'izany a raha ohatra izy maty 5 taona aorianan'izay dia zay le tena fiainana zay 5 taona zay no ahafahany andovany fiainana mandrakizay le 5 taona taoriana naraisany an' Jesosy Kristy ho tompo sy famonjy ny fiainana manokana eo no andalo fitsarana le fiainana teo aloha tsy nety rehetrarehetra rehefa nateraka indray ianao dia tonga dia hoe ozy le ten'andriamanitra hoe andriamanitra ninitsy nijery ny andro tsy fahalalana fa ankehitriny izy dia mandidi ny olo rehetra hibebaka fa ho avy ny andro a hitsarany ny olona rehetra amin'ny alalan'ny lehilahy ray voatendrany dia Jesosy Kristy tompo zany ho tsaraina noho izany tsy maintsy mibebaka io no tena zavatra ngezabe tele hoe fibebahan-te fa nambarako izay ka hoy izany hoe ny famonjena dia ho an'ny olona rehetra na ny aina teo tantany 50 taona izy na 5 taona
na orairay taoriana andraisana an' jesosy kristy ho tompo sy mamonjy ny fiainana manokana. Fiainana manrak'izay dia iray ihany, ny lanitra dia iray ihany. Tsy misy lanitra karaza roa na valeo le namboarin'Andriamanitra tao amin'i Jesosy Kristy sy ho an'i Jesosy io lanitra io ho finenan'Andriamanitra. Ny fiainana mandrakizay anankiray ihany. Dia izay. Fa ny valim-pity tsy hoe iray ihany. Fa ny valim-pity dia maro. Araka ny efa namarako tamin'ny teo zao nisy valim-pity anankifito teo izay ho zaraina amin'ny fampakarambady ny zanak'ondry any an-danitra any ray andro any. Ka ny valim-pity dia arakarak'izay nataonao tety, arakarak'izay vitanao tety no andraisanao ny valim-pity. Andraisana le hoe ny fomba andraisana ny valim-pity dia arakaraka ny fisasarany tsirairay avy tety an-tany zany tao anatin'ny fiainany. Dia samy mahazo arak'izay tandrifiny avy ny olona rehetra homena valim-pity. Fa ny lanitra kosa dia hoe anankiray ihany io lanitra io. Efa nambarako taminao tamin'ny herin'le hoe misy olona izay tonga any an-danitra izy. Tsy ho faty mandrakizay izy fa vovontsy izy. Fa rehefa tonga any izy dia mandalo fitsarana dia misy fizarana valim-pity dia mahazo valim-pity isan-karaha misy ray na roa izy. Akoatra n'ilay hoe lanitra, ilay fiainana mandrakizay. Misy ny olona very moa zany dia sady tsy mahazo ny lanitra, tsy mahazo valim-pity. Satria tsy hita tsy nahita anaty baiboly hoe misy fizarana valim-pity koa any amin'ny elo any. Fa ny an-danitra Andriamanitra any no mizara valim-pity ho an'ny ny olona izay nandeha tamin'ny fitondran-tena mendrika ny filazantsara tety ambonin'ny tany. Ao amin'ny Lioka 12, misy ten'Andriamanitra anankiray Lioka 12, andininy fa 17 sy ny 19. Zao le vaky ny teny. Fa ilay mpanompo tsy mahalala ny sitrapon'ny tompony ihany ka tsy miomana na manao izay sitraky ny fony dia ho kapohina be, fa izay tsy nahalala kosa ka manao izay zavatra tokony hikapohana azy dia ho kapohina kely. Azonao averina kely io teny io vakiana fa misy sitrapon'Andriamanitra ngezabe zany ny voalaza ao anatin'izany. Ho dia hoy izy ilay teny izay hoe izay nomena be dia be no hotadiavina aminy, ary izay nampitehirizina be dia be kokoa no ho adinina aminy. Fomba fitsaran'Andriamanitra zany hoe ianao izay nomena betsaka dia ho takiana betsaka. Ianao izay nampitehirizina betsaka koa dia ho adinina betsaka ihany koa ianao. Izay zany ny fomba fitsaran'Andriamanitra fizarana valim-pity any an-danitra any. Jerentsika aloha zany eto ireo karazana valim-pity zany ny ohatra zao hoe ny anankiray ny nambarako teo hoe satroboninahitry ny fiainana, couronne de vie. Ao amin'ny Jakoba 1:12 manambarana izy ity. Zao no vakin'ilay teny. Sambatra izay olona naharitra fakapanahy, fa rehefa voazatoetra izy dia andray ny satroboninahitry ny fiainana izay nolazain'ny tompo omena izay tia azy. Io zao le critère azahoana le satroboninahitry ny fiainany. Omena izay tia ny tompo. Io mantsy le hoe tia ny tompo ity zao dia raha ohatra anontaniana ny olona kristianina rehetra izay mivavaka any am-piangonana dia ianao ve tia ny Jesosy dia manangan-tanana daholo hoe za tia ny tompo. Fa Andriamanitra le fo mihitsy ny jereny ao anatintsika hoe tena tia avy. Dia tia Jesosy efa nyteny indray mandeha hoe raha misy tia ny rainy ny reniny, ny rahalahiny sy ny anabaviny, tia ny vadiny,
tiany ainy mihoatra noho ny fitiavany aho dia tsy mendrika ho aho zay le olona hoe tia an Jesosy zay ary olona zay no mahazo ilay ny satroboninahitra ny fiainana. Hitanao amin'izany fa mafy be le fomba azahoana le satroboninahitra fa tsy hoe zay miteny fotsiny hoe za tia an Jesosy satria miankina ao amin'ny fiangonana kristiana anankiray. Tsy zay le izy. Tsy zay. Matetika miteny amin'ny fiangonako azo miteny amin'ny olona foana hoe jereo tsara angely tena raha ohatra ianao mba te hijery le tena fitiavanao amin'ny tompo hoe alady ny andro ohatra efa miomana tafahomana ireo mianakavy andeha hivavaka misy vahiny tonga dia ny zavatra mitranga matetika dia miara-mijanona amin'ilay vahiny ianao so hoe andazo aloha fa hietsena dia andeontsika hiaraka hietsena dia vidy sakafo vidy laoka dia hisakafo tsika rehefa avy eo rehefa masaka ny sakafo. Fa tsy fantatra hoe firy ny olona tena afaka miteny amin'ireny hoe tsy efa andeha hiomana hivavaka sy andeha hivavaka tonga nareo andeontsika mba hiaraka hivavaka dia mitondra azy makany am-piangonana zay misy ianao. Betsaka ny olona tsy mahavita an'izany na hoe raha sendra avy tampoka ny orana dia mijanona ao an-trano. Fa tsy vitsy misy olona mahavita ihany andeha ampitondra elo dia lasa miangona any am-piangonana. Dia eritreretina hoe Jesosy zany manome rendez-vous anao any am-piangonana hoe tonga avy ianao fa androany efa fantarao hoe rendez-vous ao am-piangonana androany hozy Jesosy. Avy ny orana tsy tonga ianao. Nisy vahiny tonga tsy tonga ianao. Tia an Jesosy ve ianao dia an'izay tsy tia azy ianao. Reny ny testena atsika ety ambonin'ny tany ety amin'izany hoe fitiavana an'Andriamanitra zany. Tiavan'i Jehovahandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra hozy ny teny. Tany testamenta aloha efa niteny an'izany Andriamanitra tany amin'ny bokin'ny lalàna. Jerenao tsara zany le hoe tia an'Andriamanitra, vitanao ve zany hoe tia an'Andriamanitra amin'ny foko rehetra, amin'ny fanahiko rehetra, amin'ny saiko rehetra, amin'ny heriko rehetra. Izany ny olona hoe tia an'Andriamanitra afaka manantena an'ity hoe satroboninahitra ny fiainany ity. Dia hoe izay tia azy dia afaka manantena an'io. Omena ny olona mahatoky hatramin'ny fahafatesana ihany koa araka ny voasoratra ny Apokalipsy 2:10. Omena ny olona mahatoky an'Andriamanitra hatramin'ny fahafatesana. Zany ny afaka manantena an'ity hoe satroboninahitra ny fiainana ity, couronne de vie. Ny ao ny couronne de justice, ny satroboninahitra ny fahamarinana. Omena izay tia ny fiavian'ny tompo. Efa nambarako io tany aloha tany ao amin'ny Timoty 2:4-9 ny tenena ny apôstôly Paoly an'izany hoe ankehitriny dia tehirizina ho any satroboninahitra ny fahamarinana ary tsy ho ahy ihany hozy izy fa ho an'izay rehetra tia ny fiheviany. Izay rehetra tia ny fihevian'ny tompo dia afaka manantena an'ity. Dia ho hita eo zany le fiainana hoe tena tia ny fihevian'ny tompo ve ianao, fa tsy le miteny fotsiny hoe za tia ny fihevian'ny tompo nefa ny fiainanao tsy ahitana taratra an'izany. Dia zany no mahazo anjara ny amin'ity le hoe satroboninahitra anankiray ity na hoe ny couronne de justice. Ny anankiray le misy le antsoina hoe ny satroboninahitra tsy mety lo, couronne incorruptible de la gloire io. Zay no anambarany ny tenin'Andriamanitra azy ao amin'ny Petera 1:5-4. Azonao vakiny io Petera 1:5-4. Ao no miresaka an'ity le hoe satroboninahitra tsy mety lo ity. Izy ity dia tena hoe spécial ho an'ny pasteur ity, ho an'ny mpitandrina, ho an'ny loholona zay mahatoky. Fa tsy hoe pasteur fotsiny fa pasteur na mpitandrina olona mahatoky no omena n'ity hoe satroboninahitra ity. Io zany tsy raha ohatra ianao olona tsotra fotsiny zany tsy afaka mieritreritra an'io ianao fa
izany olona ohatran'izany no omen'Andriamanitra ny izany satroboninahitra zany ny couronne incorruptible de la gloire zay keo moa ny filazan'ny frantsay azy dia ajanoko aloha zany le fanazavana fa mbola hitoy amin'ny manaraka mba tena ho fantatro daholo mihitsy ireo anankifito zao le nambarako teo dia mbola hotoizako le izy amin'ny manaraka fa dia isaoran'Andriamanitra aloha ny fahavitany izay tokony ho fantatra androany zany hoe mila miomana ianao efa manomboka fantatro tsara zany zao ny zavatra miandry any an-danitra any misy ny fizaran'Andriamanitra misy ny fizarana valim-pity ho an'izay rehetra ampakarina ho vadin'ny Kristy any an-danitra any indray androany ho avy zany misy olona ho ariana any amin'ny elo any amin'ny farimirehitra mandrakizay fa mino fa ianao tsy aniry an'izany zavatra zany fa tsy maintsy miezaka ety araka ny tenin'Andriamanitra efa nambarako foana hatranetrany fa dia ho faranakeo taloha le fotoana dia azadiny manaraka ny fandaran'ity zany iverina izy ity amin'ny larobia amin'ny enina latsaka fefany hatramin'ny enina sefany miverina izy ity dia arao tsara sanatria mety tsy azavy indray mandeha ny fanazahana ny tenin'Andriamanitra eto fa rehefa miverina izy araka ny tenin'Andriamanitra hoe masoanareo ny teny averina dia oka hery ianao oka tanjaka ianao ary mba hampafantarin'ny olona ny fisiny ty fandaran'ity mba hahafahan'ny olona koa mba manaraka tsara izany dia tsika hivavaka isaotran'Andriamanitra saotranao zay tompo Andriamanitra rainay izay ny an-danitra tamin'ny nanomezanao an'izay fahalalana tsy tsara ny fanahy raha tsy manam-pahalalana ho ianao satria ny fanahy no hiatrika anao ndray androany any an-danitra any ka noho izany dia misaotranao fa hampahafantarinao zavatra betsaka izay dia ny ity alohan'ny hidiranao amin'ny fiainana mandrakizay indray androany dia tahio ny mpianakavin'ny fonona rehetra izay nanaraka an'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo nangatahako sy hanaovana izany vavaka izany misaotra indrindra tompo amen. Ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray ny olonety ho avy ny tompo tsy andriko